Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 2 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 3 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tendre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray, ho avy andrefana ny rivotra any an'avaratr'i Vohemar ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an'Ankafo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1,4 hatramin'ny 1,8 metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona mety harahi-kotroka indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny fitsiokan'ny rivotra, ny any amin'ny tapany avaratra, ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa, ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 hatramin'ny 1,4 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, ho lalovana orana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ny any amin'ny tendrony atsinanana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana ny tendrony andrefana ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hiovaova kosa ny faritra sisa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona mitsokotoko mety arahina orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 46 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra, isan'ny rano avy atsimo. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, anoram-baratra ny tendrony avaratra fa ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, Anoram-baratra. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na andinimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany Ankaptombre, Anoramaratra, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra.